Amin'ny 2 ora ka hatramin'ny 4 ora maraina no tena fanaovan'ireo andian-tsatovolahy asa fanendahana aty amin'ny faritry ny Pont Blanc ka hatreny amin'ny Baranine, araka ny fitantaran'ny mponina aty an-toerana. Tato ato, miverina indray izy io ary avy hatrany dia manendaka ny sendran'izy ireo eny an-dalana ireo andian-jatovo. Amle toerana ty zany de hitako zany ankamaroany zany misy lehilahy maditra, mabôty regny, regny zao mahatonga an'le fotoanan'le hoe magnendakendaka à partir 3 heures matin jusqu'à minuit. Misy amin'ireo mpanendaka nefa tsy mifidy fotoana anaovana ny asa ratsiny, araka ny fitantaran'ny tovolahy lasibatra, fa na amin'ny atoandro be nanahary sy amin'ny enora hariva dia manao ny asa fanendahany hatrany ireo andian-jatovo. Zay zao isan'ny voaendaka 2 herinandro lasa zay, mipetraka eto devanay eto mihitsy zany endahanay zalahy reo. Anankitelo zany zareo no tena hitanay mitratrasy mihitsy matetika ary hitanay foana ireo. De ankoatran'izay moa, raha vao tsisy flic manao PR koa zany eto, zay vao no tena henjana be ny ataondreo. Reo flic reny efa à partir ny jusqu'à amin'ny 9 sy sasany ihany reo eto, de manoloana an'izay mamango ny asa ratsiny amizay zareo. Misy bajaj koa midina avy any iny mitondra olona, vao midina ohatran'izany de endahandreo amizay le poketrany iny, de lasa reo mitsoaka. Ohatran'izany foana ny fanaovandreo. De indray mandeha koa nisy sprinter koa mipetraka tetsy devanay eto mihitsy, andro atoandro be amin'ny 12 eo, fa lasany ry zalahy koa ny auto-radio-ny, fiakandro nanendahandreo anay teto zany. Manentana ny fitondrana zany e, mba hijery akaiky hametraka sécurité henjana amin'ity place misy anay ity, fa tena mafy be ny mahazo ny vahoaka amin'ity toerana Baranine ity. Efa misy tambazotra avy eny amin'ny fokontany mifamolo-bodirindrana ireo andian-jatovo ireo, izay efa fantapantatra avokoa ny endriny, hoy ny sefo fokontany, ka tsy maintsy hitadiavana paikady ny amin'ny hamongorana azy ireo. Ampitandreminay fotsiny zany reo le bandy zay manakanakana olona eo amin'ny Baranine sy eo amin'ny Pont Blanc, fa izy ireo zany de efa fantafantatra anay ihany fa zaza avy ao Tsararano ambony ao no tena manao an'izy io eto. Za zany de mba miteny koa zany amin'ny namana président Tsararano ambony mba teneno reo zanaka anao avy ao reo fa midina mandeha aty aminay de manao adalàna aty amin'ny Baranine, de lasa mandositra any foana. Ka zay zany mba teneninay koa zany amin'ny président namanay hoe mba teneno reo zanaka andreo reo mba tsy andeha ty tsony anao an'izay fomba ratsy ataondreo zay. Ny fandaminana teo amin'ny fomba fiasan'ny andrimasom-pokonolona no antony mahaverina indray ireo andian-jatovo manao asa fanendahana atao amin'ny fokontany ireo, araka ny fanazavana. Avy hatrany dia misambotra sy manatitra ireo andian-jatovo izay tratra eny amin'ny mpitandro filaminana ny tompon'andraikitra sendra mahavoasambotra ireo andian-jatovo ampanaovana ny asa ratsiny.